Na izy aza hitanao hoe eo am-pitenenana hoe dia mba ho inoan'ny olona ve, ho raisin'ny olona ho sérieux ve izao teniko izao? Crispé le tarehy an, tendu an. Henonay, henoko ny antsonareo, tsapako ny fijalianareo ary azoko tsara ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Ary rehefa misy ny fijaliana na fahoriana iainan'ny vahoaka malagasy dia tiako ho tsapanao fa anisany tena mankarary ahy ihany koa izany ary tsy atorizako andro aman'alina mba ahafahana mitondra vahaolana mba entina hanamaivanana sy hanatsaraina ny andavanandron'ny vahoaka malagasy. Akory aby tsika, vita soa ny lalina. Hum. Ia, samy nahare ny kabary nataon'ny filoham-pirenena daholo tsika rehetra angambany an. Iny izy iny. Euh, za tsy hiresaka ny contenu. Satria mino aho fa betsaka aminareo zao miandry amiko hoe ahoana ny fahitanao an'ilay zavatra nolazainy. Tsy mi-intéresser anah mihitsy ny zavatra nolazainy satria efa prévisible le izy sy ny contenu zany an, avelako ny tsirairay mi-apprécier azy selon ny jugement-tsika. Fa ny zavatra mba tiako hitondrana teny dia teo amin'ny ilay forme. Ny tena amin'ny maha teolojianina ny tena dia nianatra resaka retorika eo amin'ny fomba fitenenana sy fihetsika eo amin'ny fitenenana. Nanao théâtre kely ihany koa aho, amateur, tsy professionnel fa mba mpankafy théâtre, dia amin'ny fanaovana théâtre, important be ny atao hoe expression faciale, izany hoe ny émotion-nao izany avy any anatiny dia io tarehiny io no tarehinao io no karazana fitaratra mampiseho ny zavatra izay ao anatinao. Ao ihany koa ny expression mimique, izany hoe ny geste-nao izany, ny fihetsiketsehanao. Dia ny zavatra tsikaritro tao anatin'ilay kabary dia niezaka mafy mihitsy ingahy filoham-pirenena hanafina an'ilay sentiment ao anaty mba tsy ho tazana ety ivelany fa hoy aho hoe le corps a trahi l'émotion. Le corps a trahi l'émotion izany hoe ilay fihetsika ny ety ivelany, ilay ton ny feony, ny expression faciale-ny, ny expression mimique dia mi-trahir an'ilay zavatra ezahany tiany avoaka kanefany tsy izay. Namerimberina an'ilay kabary aho, tsy nihaino ny contenu, mbola averiko indray satria tsy handainga aminareo fa je ne m'attendais rien du tout. Fa ny zavatra azoko lazaina kosa dia ity hoe, Mit pour la première fois, allez je vais dire hoe allez, iray teny hoe pour la première fois dia ohatran'ny mi-exagérer angambany fa tsikaritro dia ity hoe na izy miteny aza dia tsy convaincu ny zavatra lazainy. Et ça c'était trop flagrant. Na izy le miteny aza tsy convaincu ny zavatra lazainy. Mi-trahir an'ilay emotion zay nezahana nafenina. Tsy fantatro aloha nareo zay nanaraka an'ilay izy fa ny ahy tonga de zay ny ahy ny zavatra flagrant be. De ohatran'ny mampahatsiaro ahy tamin'ny fotoana rehefa Manao soutenance ny mpianatra eo anoloan'ny jury. Dia rehefa manao soutenance dia inona ny zavatra ataon'ny mpianatra rehefa manao soutenance ny thèse? Miezaka mandresy lahatra ny jury. hoe qu'il a bien travaillé, qu'il a bien bossé. Ary matetika ny fomba fiadin'ny mpianatra rehefa te hanafina amin'ny jury fa misy lacune ny zavatra izay nataony dia eo amin'ny présentation no atao be mba afahana mi-amadouer ny mason'ny ny sain'ny jury. Fa izao raha jury efa za-draharaha dia tsy azonao fitahana izy fa hainy foana manavaka ny setroka sy ny tomany. Ka ho anah manokana dia mi-confirmer an'le hoe il n'est plus sûr de lui. Et même lui, il ne croit même plus pour la première fois des choses qu'il dit. Hum? Na izy aza hitanao hoe eo am-pitenenana hoe dia mba ho inoan'ny olona ve, ho raisin'ny olona ho sérieux ve izao teniko izao? Crispé le tarehy an, tendu an, mipitrapitra, tena hoe ahoana re filazana izany e? Izany rehetra rehetra izany an, hita be teo daholo. Ka zay no ny ahy no zavatra tsikaritro teo, izay tonga amin'ilay fitenenana hoe tsy voatery miteny betsaka ianao dia mahalaza ny momba anao fa fihetsika, expression faciale, milaza zavatra be lavitra noho ny teny. Amin'ny teny ianao afaka mamorona fihetsika, teny mba hoe zao zao, ezahanao andresena lahatra fa ny expression faciale, ny ton, ny rhétorique, vitrine tsy azonao tapenana io. Lesona ho antsika rehetra koa izay hoe soyez toujours en accord et en phase avec ce que vous êtes. Fampianarana koa zay. Rehefa tsapanao fa tsy en phase amin'ny conviction-nao sy ny tena maha izy azy anao an, dia aza mirangalitika miezaka mampiseho zavatra hafa amin'ny fitenenana sy ny fihetsika fa vao mainka ianao lasa ridicule be an, ary mihanjahanja loatra. Misaotra antsika rehetra, ho hitantsika eo indray ny tohiny. Mirary soa tompoko. Mirary antsika hahazo soa, hahazo fiadanana ary indrindra indrindra samia tsika rehetra ho tahian'Andriamanitra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy.